La 4G Batelma vous présente Ni Vaovao. Nulchanao ni fampalalam-baovao. Les inscriptions pour la rentrée du second semestre sont ouvertes. Rapprochez-vous du CNAM Madagascar. Apprendre CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Nulchanao ni fampalalam-baovao. Tavaverina ho isan'ny kandida hifaninana mandritry ny fifidianana izay ho filohan'ny kafe indray madamady araka ny taratasy nosoniavin'ny komisiona amin'izany izany omaly tena izay nahazo sazy avy amin'ny komision d'éthique ny FIFA ary efa niverina tamin'ny asa antaorian'ny fanapa-kevitry ny daty. Iamafy ny hetsiky ny fanoheran'ny antoko mivondrona ho mpanohitry ny fitondram-panjakana izay no isan'ny hevitra ny fonosiny lahateny nataon'ireo solombavambahoaka dimy ny antoko politika sy ny maro hafa mivondrona ho mpanohitra nandritry ny fitsangatsanganana teny Amerika Atsimo. Ankoatra ny fizarana toromarika ny olona tonga teny an-toerana momba izay, nisy ihany koa ny fanomezana ultimatum toy ny nomen'izy ireo ny ministera ny serasera. Manatanteraka ny asa tanteraka ny governemanta ankehitriny raha nambaran'ny praiminisitra androany miantso ny rehetra hitandrina manoloana ny fanelezana tsaony tenany ary nampatsiahivany ny fisiany lalàna amin'ny fehizany. Hoarainao manomboka rahampitso amin'ny 9 ora latsaka 10 minitra alina eto amin'ny fahitalavitra Kolo TV ny fandaharana ny afatry ny hira. Fandaharana ara-kolotsaina hanomezana sehatra ireo mpanakanto malagasy amin'ny alalan'ny hira. Mitoy ny fidinana an-dalambe ataon'ireo mponina Birmanie. Ankoatra ny fahatapahan'ny Facebook any an-toerana, tapaka tanteraka ihany koa amin'izao fotoan'izao ny tambazotra hafa toy ny Twitter sy Instagram. Ny andindindreo avy hatrany. Tonklasy topoko fahafaly miarabantsika rehetra tonga soa indray ato anatin'izao fampalalam-baovao izao ary manasa anao anaraka izany hatramin'ny farany. Entsika isantarana ny fampalalam-baovao tsy toafarina mihitsy Madagasikara raha toka hisy korotana eto amin'ny firenena. Tokony hompana amin'ny fanandrenana manoloana ny krizy nateraky ny Covid-19 ny vahoaka sy ny mpitondra ankehitriny maneho ny mahatanitandalàna sy demokratika ny Madagasikara ny fanajana ny fepitaona fiasan'ny filohan'ny repoblika no izany tokony andry ny fifidianana manaraka ireo izay manana fikasana ny hitondra indray eto amin'ny firenena. Raha avy hatrany ny matoan-dady soratra. Nandeha tato ato ny resaka fa misy ny fambolena korotana sy ny fampisavorovona saim-bahoaka amin'izao fotoan'izao. Raha ny zava-misy eto amin'ny firenena anjerena, ny ady amin'ny Covid-19 sy ny fanarenana firenena noho ny krizy nateraka ity hivalana aretina ity. Eo ihany koa ny fampandrosoana no tokony hompana ny rehetra ankehitriny. Tsy ampandroso ary voamay ampahantra ny Madagasikara raha toka hisy korotana hafa eto amin'ny firenena izay mety hiteraka krizy hafa indray. Manana anjara andraikitra hisorohana izany ny vahoaka tsirairay, ny mpitondra fa ihany koa ny mpanohitra ny fitondrana. Tokony ihany ny vahoaka ny mpitondra hametraka paikady mazava amin'ny fampandrosoana ny firenena ary hametraka ihany koa ny fahaiza-mitantana. Manana zo itsikera sy aneho ny heviny ny mpanohitra saingy tokony atao anatin'ny fanaran-dalàna tanteraka izany. Ary tsy tokony entina ambolena korontana sy entina anehoana ny ady seza samihafa ny ady la politika izay efa namotika ny firenena hatramin'izay. Tsy amin'ny alalan'ny korontana no ahafana mampandroso ny firenena fa amin'ny alalan'ny fanatanterahana ny asa fampandrosoana samihafa, fanajana ny lalàna ary ny fanajana ny demokrasia. Amin'ny mahatanitandalàna sy demokratika Madagasikara, amin'ny alalan'ny fifidianana no ahafana maneho ny safidin'ny tsirairay amin'izay olona tiany hitondra ny firenena. Nahitany izany ohatra ny fifidianana filohan'ny repoblika farany teo. Araka izany, raha toka misy ny fikasana ny hitondra firenena avy amin'ny antoko politika samihafa. Ny tena demokrasia dia ny fiandrasana ny fifidianana manaraka indray ahafahan'ny vahoaka manao ny safidiny ankalalàna mba tsy ho fitaovana politika hatrany izy ireo.
Faraka ny hitantsika tamin'ny lohatenim-baovao teo dia tavaverina ho isan'ny kandida hifaninana mandritra ny fifidianana izay ho filohan'ny CAF indray amadamada araka ny taratasy misoniavin'ny komisiona misahan' izany omaly. Ny tenan'izay nahazo sazy avy amin'ny komision d'éthique ny FIFA ary efa niverina tamin'ny asa ny taoriny fanapa-kevitry ny tasy. Fanadidina etiny Richard. Araka ny vaovao navoaka ny gazety vahiny iray tafaverina ho isan'ny kandida hifaninana mandritra ny fifidianana izay ho filohan'ny CAF na ny Confédération africaine de football indray amadamada. Araka ny taratasy nosoniavy ny filohan'ny komisiona misahan'izany Michel Brizois omaly fahadimy ny volana febroary. Efa nisany koa ny taratasy nalefa ho an'ny sekretera jeneralin'ny CAF mombizay ary manamafy ny filatsahan-kovidiny amadamada. Ho isan'ny filohan'ity Confédération africaine na momba ny baolina kitra ity. Nasongadin'ity gazety vahiny ray ity ihany koa fa ambony ny herijika mety hiverenany amadamada amin'izay toeran'ny filohan'ny CAF izay. Amin'ny fimpitoam-piasana manaraka, maro ny olana nosedrainy malagasy mitanandraikitra ambony eo amin'ny taranja baolina kitra maneran-tany ity, indrindra ny aty Afrika raha hiverenana. Dimy taona ny sazy azony avy amin'ny komision d'éthique ny FIFA ka tsy nahafahan'ny rotsaka-kovidina amin'ny fifidianana manaraka. Taorian'ny fampiakarany raharaha teny anivon'ny tasy na ny tribunal arbitral des sports. Niverina tamin'ny asany nanomboka ny 7 janoary teo araka ny fanapa-kevitra navoaka ny tasy ny filohan'ny CAF amadamada ary zao fantatra ho afaka mifaninana amin'ny fifidianana manaraka izao. Izany amin'iny fa hiamafy ny hetsika fanoherany antoko mivondrona ho mpanohitra ny fitondram-panjakana izay no isan'ny hevitra ny finosiny lahateny nataon'ireo solombavambahoaka TIM ny antoko politika sy ny maro hafa mivondrona ho mpanohitra nandritry ny fitsangatsanganana teny Imercasinina. Ankoatry ny fizarana toromarika ny olona tonga teny an-toerana mombizay, nisy ihany koa ny fanomezana ultimatum toy ny nomen'izy ireo ny ministeran'ny serasera. Fanadidina etiny Richard. Hiakatra amin'ny dingana ambony kokoa ny hetsika ataon'ny antoko samihafa mivondrona anatin'ny fanoherana ny fanjakana. Ankoatry ny fanehoan-kevitra mahazatra toy ny fanohan'izy ireo anatin'ny fandaharana miara-manonja izay fandrombonan'ireo solombavambahoaka avy amin'ny antoko TIM sy ny maro hafa, ny fantoka betsaka tamin'ny fizarana toromarika ho an'ireo olona tonga teny an-toerana momba izany ny lahateny samihafa nandritra ny nambarafo fitsangazanganana androany. Manaraka toromarika amizay manomboka eto satria nilana vanintsika. Zareo nanomboka azy dia tsika manohy azy. Manaraka tsara ny toromarika. Toavy zao dia nao fandaharana manokana farak'izay manokana ny miara-manonjy. Ary zava-dehibe no lazainay amin'izany. Arahanareo amin'ny fiditsasany ary. Ankoatra ny fizarana toromarika ny olona tonga teny an-toerana, nisy ihany koa ny fanomezana ultimatum toy ny nomen'izy ireo ny mpitandron'ny filaminana, izay mipetraka manodidina ny fonenan'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana indrindra ny androany. Teo ihany koa ny miantefa mivantana ho an'ny ministeran'ny serasera momba ny nambarafo antsojay amin'ny fahitalavitra MBS. Ka omaty dia zavatra teneniny dia hoe tsy tsara ny any faritany rehetra mahita ny zavatra teneninao miara-manonjy. Raha olona mahay koa ny eo amin'ny DLC ny direction législation et contentieux en primature rehefa mitoro-matsy ny fanjakana dia misy direction zay eo amin'ny any Mazorivo no misolotena ny fanjakana any amin'ny fitsarana. Ny zavatra raha ohatra ka mitory ohatr'izao dia ny MPS no torine dia izy no atsony dia izy no fanatrehana. Raha hiverenana ny fizotrin'ity nambara ho fitsangazanganana ity, nanomboka tamin'ny valora marainana tongavana teny an-toerana no efa azo lasaina ho fen'olona ny Magoro Tanjomato, toerana niaingan'ny fiara iombonana iazo any Imercasinina. Nanomboka avy hatrany ny fitaomana ny olona, ka maro ny fiara niverin-dalana rehefa naverina mitandro filaminana noho ny tsy fahatombanany ara-taratasy. Izay zany rehefa mamiasa anay dia mba tia azo voly zay dia mba nandehananao spécial ka le izy ka zany mila taratasy ilay fanjakana le taratasy anaovana spécial dia zay nefa tsy manana dia nankasa autorisation izy nanontany anay izy aiza ny autorisation anareo dia tonga teo mety ray antsa dia tenenay mba anay kely le papier anay mba iasanay fa zay tsy malala.
dia le izy nefa tsy mety zareo le izy dia mety rehetra lasa tany hoe anamboatra autorisation any izy zay vao miverina nefa zay tsy azo tsy tafavoaka amin'ny ville dia ataony ahoana le alety nefa le izy tsy hoe efa matyandro ka mbola haka n'iny papiny koa mbola lamanda nangalana an'iny. Isan'ny nahitana izay fisavana nataon'ny mpitandro ny filaminana izay ny teny Ambohimanambola sy Ambohimangakely. Mpitandro ny filaminana maro no ny atrana teny an-toerana nanao ny fisavana ary ny vonona tamin'izay mety ho endrika fioaram-befy. Fihetsika izay nambaran'ireo solombavambahoaka ka tima ho fanakanana ny hetsika. Tsy tonga teny an-toerana androany ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Eo amin'izay lafiny izay atranona naitra ny maro indrindra ny mpampiasa lalana mandrina ny Tanjombato, Ambohimanambola sy Ambohimangakely androany ny fitohanan'ny fifamoivoizana teny an-toerana. Saika velotaraina avokoa manoloana io ny mponina mampiasa iny lalana iny izay tafitsoka anaty fitohanana nandritry ny ora maro. Arao ny fanadihadiana. Toy izao aseho an-tsary izao ny fitohanan'ny fifamoivoizana nanodidina ny Tanjombato, Ambohimanambola sy Ambohimangakely androany. Nahatra ora maro ny tafahitsoka anaty fitohanana lavareny ny mponina mampiasa ny lalana ka maro ny velotaraina. Ho any andavanandro izy aloha mitohana fa mba mandeha androany toy ny torobeny ambodiazy dia faravana tsinjony io. Kana mitohana lalana aloha androany. Toetra ny isan'andro mitohana fa mba mandeha fa androany tena mitohana loatra. Ny miditra mandeha tena bloqué mihitsy. Za zao ny ainga veny Meromanjaka zao andeha Ivato efa mbola aminenina ny avy eo Botsinay koa dia aleoko za mba maka précaution mba mandeha aloha satria to dia be embouteillage amin'ny lalana any tsy azoko le patron dia mety problème maro efa avy eo ndraiky. Raha azo lazaina ho malalaka ny lalana eny an-toerana indrindra rehefa farany herinandro toy izao. Tsy fantatra mazava ny antony fitohanana androany. Raha ny zava-nisy teny an-toerana tsy nilamaraka ny tokony ho izy ny fandrindrana ny fifamoivoizana ka nanjaka ny goragora sy ny gaboraraka. Ny fanindran-dalana tamin'ny fitsangatsangana ny mpanohitra ihany koa androany izay isan'ny tarika fikorotana ny fifamoivoizana amin'ny ankapobeny. Raha izay ny mikasika ny teny Amerika Asinina sy ny manodidina, feno mpitandro ny filaminana ihany koa ny tanàna Antananarivo sy ny manodidina androany. Saika niarany farimina tamin'ny fiatrehana izay mety ho endrika foara-pefy nandritry ny hetsika androany avokoa ireo fianakaviam-ben'ny mpitandro ny filaminana, nahitana ny polisy, ny zandary sy ny avy eo anivon'ny tafika malagasy. Isan'ny tena nahitana azy ireo ny teny Analakely, Akorondrano, Ambojatovo, Mahamasina sy Faravohitra. Lavim-baovao hafa kosa indray miroso ankehitriny ny fanatanterahana ireo dingana mikasika ny fanalana ny immunité ho an'ilay mpiasan'ny fahatseranana tany Toliara mikasika ny raharaha volamena milanja 3.75 kilao naondrana tsokosoko taty Afrika Atsimo. Andeha arahintsika ny mikasika an'izay. Namoaka fanambarana omaly ny teo anivon'ny fahatseranan'i Madagasikara mahakasika ny raharaha fanondranana antsokosoko ilay volamena milanja 3.75 kilao tratra tao Afrika Atsimo. Ny vohitra tao anatin'izany fa efa miroso ankehitriny ny fanalana ny immunité ho an'ilay mpiasan'ny fahatseranana tany Toliara voasaringotra tao anatin'ity raharaha ity. Dingana maro no tsy voahaja mahakasika ilay sidina nitondra ilay volamena, isan'izany tsy fisian'ny taratasy mazava mahakasika ilay sidina. Antony tsy nahafahan'izy ireo niroso tamin'ny fizavana raha ity fanambarana ity hatrany. Ankoatra izay, nanamafy ny teo anivon'ny fahatseranana fa voafaritry ny lalàna ny sehatra hahafahan'izy ireo mandray ny andraikiny. Manatanteraka ny asa tanteraka ny gouvernemanta ankehitriny raha ny nambaran'ny Prime Ministre androany. Miantso ny rehetra hitandrina manoloana ny fanelezana tsao ny tenany ary nampatsiahivina ny fisian'ny lalàna mifehy izany. Nidina ifotony nijery ny fandrosoan'ny asa famatsin-drano teny Atsimon-drano androany ny Prime Ministre lehiben'ny gouvernemanta Abraham Randriamanana. Amperinasa ny fitondram-panjakana raha ny nambaran'ny Prime Ministre lehiben'ny gouvernemanta androany. Nanentana ny rehetra hitandrina sy ho mailo mikasika ny fanelezana tsao ny tenany raha ny fanazavana. Miasa ny fitondram-panjakana. Miasa amin'izany eo ambany fitarian'ny filohan'ny Republika Andry Matongo Rajoelina ny fitondram-panjakana. Ary ny tenako ma Prime Ministre ny tenako hitanareo zao fotoana zao tsy araka izay voalaza rehetrarehetra reny fa tsy hitan'ny Prime Ministre hitanareo amin'izao fotoana zao aty Atsimon-drano ny Prime Ministre ary mijery vahaolana ho an'ny vahoaka. Izay zava-dehibe ny fanalezana tsao ohatran'io dia mba sariko ny sain'ny rehetrarehetra indrindrindra ny vahoaka malagasy
tsy andeha traminy ro tsaho rehetrarehetra zay voalaza ombienibieny sy nysisynysyreo ady fanelezana tsahoatran'io dia misy lalàna mifehy anazy io ka tokony mba mitandrina ny olona rehetrarehetra fanelezana tsaho ohatran'izao satria matsapa nyreo zao fotoana zao fa tsika dia miasa trany atsika ary mitondra vahaolana maharitra mahatombontsoa iombonana ny vahoaka malagasy. Nidina ifotony nijery ny fandrosoan'ny asa fa matsindrano tena Tsimondrano androany ny Prime Ministre niaraka tamin'ny Ministra tompon'andraikitra ary ny teo anivon'ny Jirama. Tontolon'ny toekarena tokony asimpanovana ny teti-bola-panjakana 2024 hanome vahana betsaka kokoa ny fanarenana ny toekarena raha ny faneho-kevitry ny GEM na ny Groupement des Entreprises de Madagascar. Isan'ny teboka tokony atao laharam-pamena sy hotohanana ny fananganana foto-drafitr'asa samihafa toy ny lalana. Etsekilan'izay taky ny GEM ihany koa ny ametrahana mazava ny paikady fanarenana ny toekarena eto Madagasikara. Andeha arahintsika ny fanadihadiana. Tsy mifanaraka tanteraka amin'ny fanarenana ny toekarena ny teti-bola-panjakana 2024 raha ny faneho-kevitry ny filohan'ny GEM na ny Groupement des Entreprises de Madagascar. Tokony isy raha ny fanazavana ny fanavoazana izany amin'ny sehatra maro. Nisan'izany tokony isy fandaniana amin'ny lafiny infrastructure toy ny hoe fanatsanana lalana, toy ny hoe fanatsanana ny herim-baratra izay anampy ny orinasa hivelatra be. Tokony eritreretintsika amin'izao fotoana Covid izao hoe ahoana ny fomba amokarana vokatra ho an'ny mpanjifa eto Madagasikara satria sehatra venavena zao sy pariny cartado. Ahoana no ahafahantsika safidy industrie na vokatra voly mba hivelatra tokoa ny vokatra industrie ary ny mpanjifa toerana no hividy azy ary hena ny fanafarana vary na entana avy any ivelany. Ankoatra izay taky ny GEM ihany koa ny ampiarana paikady mazava hanarenana ny toekarena na ny plan de relance économique. Tsy tokony hijanona amin'ny plan multisectoriel d'urgence ihany raha ny fanazavana ny fanarenana. Ity faran'izay sokajian'izy ireo fa tsy vahaolana maharitra manoloana ny fampiakarana ny arikarena vaobe eto Madagasikara. Isan'ny ilaina jerena ny fanohanana ny sehatra tsy miankina. Efa nisy tamin'ny fangatahanireto farany no novaliany fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ilay plan multisectoriel. Isan'izany ny fahafahan'ny orinasa madinika sy salatsala ny mindram-bola araka ny lamina napetraka izay efa nanomboka ny volana vitsivitsy izay. Dia misany eo amin'ny 420 tapitrisa dolara no natokana fanjakana amin'ny antoka izay omeny amin'ny famindram-bola ho ataon'ny orinasa madinika salatsalany izay manana chiffre d'affaires latsaky ny 10 milliards plus ataony amin'ny banky. Dia ny fanjakana zany miantoka 570 raha ka tsy tavaverina ilay vola dramina. Io zany misy karazany hoe gisy anankiroa izy voalohany dia ny hoe plus efa misy teloana izy fa noho le crise Covid dia zay na ny orinasa afaka mamerina azy araka ny tokony misy iny dia restructuré izy zany hoe alavaina ohatra le trosa teloa ampitovoana heritaona na tsy haiko taona dia zay faharoa amin'ny famindram-bola vaovao. Misy any orinasa izay mila vola vaovao mihitsy argent frais mba ahafahany mihodina afaka mihodina-bola mandritra ny roa taona izy ary amin'izay koa zany dia ny fanjakana no miantoka 570 raha sanatrika hoe sahirana ny orinasa ka tsy afaka mamerina azy. Tsy ahivina araka ny tatry ny banky iraisam-pirenena farany. Nahitana fiananatra amin'ny 4.3 ny tany arikarena vaobe teto Madagasikara nandritra ny taona 2024. Anatin'ny LFI amin'ity taona ity, vinavinaina ho 4.5 ny fiakarany arikarena io ary milaza kosa ny GEM fa enisan'zato ny fiakarana ilaina entina natratrarana ny tanjona amin'ny fanarenana ny toekarena. Mialohan'ny anarantsika ny toy ny fampalalam-baovao toy ny kasika ny fihetsiketsihana atao Betaimboay distrika Nambanja sy ny maresaka iraisam-pirenena dia anaraka doka avatra isika. Avec Telma, offrez plus. Offrez le maximum de tendresse. Des bonus cadeaux vous seront offerts
tendrement pour tout achat du téléphone de votre choix. Rendez-vous en Telma Shop. Pour chaque téléphone Telma acheté, un arbre sera planté. Telma, Safid Koumaït ou Malagasy. Moi, j'ai ma passion. En tant qu'étudiante, étudier à distance me permet aussi de réaliser d'autres activités. En termes de qualité ou de professionnalisme, je mise pour le CNAM. Nos diplômes sont sanctionnés par un diplôme d'État français de renommée internationale et est reconnu par la fonction publique. Je confirme les propos de notre administrateur général. Nos diplômés, nos ingénieurs occupent des situations prestigieuses liées à leur formation d'excellence. Les inscriptions pour la rentrée du second semestre sont ouvertes. Rapprochez-vous du CNAM Madagascar. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Tavaverina eto amin'ny fampahalalam-baovao isika nanao fihetsiketsehana tao Betamoay distrikan'Ambanja ireo vahoaka manoloana ny fikasany orinasa Renovarar Malagasy trandraka indray ny terara ny antoerana. Nisy ny consultation publique nokasainy orinasa mitrandraka saingy izao fandrafana izao no nasetry ny ponina reo vetran'ny fanadihadiana. Antaonany maro ireo vahoaka ao amin'ny presqu'île d'Ampasindava no nanohitra ny fitrandrana terrary kasain'ny orinasa vahiny ho tanterahana ao amin'ny distrikan'Ambanja. Ankehitriny indray raha fanambarana amin'ny fomba ofisialy avy amin'ny fanjakana foibe amin'ny fampitsarana tanteraka ny fitrandrana no nandrasan'ireo vahoaka eny fotony sy ireo mpisehatra eo amin'ny fizahantany ao Nosbe. Tsy izay no nitranga fa ny fikasana iroso amin'ny dingana manaraka andresen-dahatra ny vahoaka anaiky ny anohizana ny asa. Misy etsika nataony renova tagny ny kaiky mera telo mera ny Ambalia, mera ny Antserebe ary mera ny Ankingameloko niaraka olo vitsivitsy ny kahindro tao Bitembo hagnambarana fa hanomboko asandro atoato matoro nagnambara zegny Fevrier koa nahazo alalagna ro fa saingy mampalahelo nagnino mavahoaka ny somahamanigny rehefa nitondra banderole tsy nikay fitondram-panjakana ngiky nagnino maraiky ty fitondram-panjakana magnano tsy mitandregny fony vahoaka ndraiky fantondra banderole fatampoko fatampirenena fanjakana mody fanigny halefa forcé raha io tsisy tombontsoany vahoaka madiniky mpitondra fanjakana ny raha atao ao. Mijoro ny vahoaka ary mitaky ny fanampian'ny fanjakana azy ireo amin'ny fanatsarana ny kalitaon'ireo folofanondrana na afantarana ny samborano hatramin'izay raha tiana marina ny ampandroso ny faritra avaratra sy ny vahoaka ao aminy. Renova tsiro halanay fa le asa hataondro aminay tahoranay ino antony tsoha hanimba tsabonay ataonay satria fa zahay moa fa niagna fitsaboagna ary io moa fa nandalo ty taloha tantalomy efa maro ny zavatra nisy ty taminay ny aomby maty voly voadihady. Nanao etsika fanoherana ny fitrandrana terrary kasaina ho tanterahana amin'ny presqu'île d'Ampasindava ireo vahoaka eny fotony omaly. Kolotsaina ny fahantrana ny fahafatesan'ny ray aman-dreny sy ny maro hafa maro no mahatonga ny zaza ho misy manangana aty aoriana miverina mitady ny fianakaviany ny ankabeazan'izy ireo miompana amin'ny kolotsaina momba ny zazakambana ny mananjary sy ny fananganan-jaza amin'ny akabendy eto Madagasikara ny fandaharana alalino entina aminao raha mipitso amin'ny 7:00 andeha eo arahintsika ny ampany amin'izany. 20 kilometatra mialana Antananarivo eto Anosy avaratra no misy ity akany iray ity. Zazakamboty, zaza avy amin'ny fianakaviana sahirana, ireo amin'ny akabeny no raisin'ity toerana ity. Izay zany nanomboka mipetraka teto tamin'ny taona araiky amin'ny 700. Dia ity toerana ity atao hoe Anosy-Nandriana, Anosy avaratra. Raha ny ankizy taizana ihany zao tamin'ny voalohany 20 fa noho fahaterena amin'izao fotoana moa amin'ilay zava-misy amin'ny vidin-tsakafo sy ny vidim-piainana rehetrarehetra zany dia tsy maintsy nahenanay ilay izy zany hoe le afatato tsy ndroany fa le fa lehibe zany zay efa tokony hiala tato dia nalefa zay afaka efa mamelona ny tenany dia nalefa ireo dia eo amin'ny 70 zay sisany atao amin'ny akany ny raisina eto zany taloha zay andray voateraka
tamin'izany fotoana moa nisy toy ny atao hoe adoption sy ny sisa fa ohatry hoe tsy manao an'izay intsony fa ny ataonay zany zaza eo amin'ny telo taona ny miakatra no raisinay telo taona ka hatramin'isy eo amin'ny 20 taona eo zany hoe mahatonga azy 20 taona ao zao ny afaka baka dia mbola mamono fianarany any amin'ny université dia ny afaka BPC dia mbola any amin'ny lycée misy maromaro zareo reo any amin'ny lycée misy zao eto amin'ny lycée Anosy Avaratra dia misy any lycée ery Ambohimanga Rova. Fa fitaovan-tserasera isan'ireo be mpampiasa indrindra manoloana ny fivoaran'ny teknôlôjia ankehitriny ny finday na ny telefônina. Ilaina ny fahafehezana ny fampiasana ity fitaovan-tserasera ity hisoroana ny fahasimban'ny fahasalamana mety ho ateraka izay raha ny nambaran'ny mpitsabo. Marina fa androany 9 febroary ny andro maneran-tany ho an'ny fampiasana finday. Aro avy hatrany ny fanadihadiana. Fitaovan-tserasera anisany tsy misaraka amin'ny fiainana andavanandron'ny olona ankehitriny ny finday na ny telefônina. Tombony maro no sitrahana amin'ity fampiasana ity fitaovana ity. Isan'izany ny fahafahana mifandray na amin'ny alalan'ny antso antaroby na amin'ny alalan'ny fandefasana someso. Amin'ny ankapobeny, ny fifandraisana amin'ny fianakaviana sy ny sehatry ny asa ary ny fampitam-baovao no ampiasana ny finday raha ny fanazavana. Ny client moa zany ny tena voalohany fampiasainay ilaina an'ilay telefôna amin'ny ankapobeny koa moa ny olona ohatrany zanaka sahala amin'izay ny fianakaviana tsy mety tsao ilay tsisy telefôna zany. Za zao efa hatramin'ny ny telefôna tsy nanana famataranandro tsony tonga dia adiny zany ilay famataranandro teto tanana vao nisy ilay telefôna. Za zany mampiasa anazy foana mandrapaharivony andro mandrapatonga amin'ny am'sivy ihany tena vetivety rehefa misy zavatra tiana ho atongavana zany dia vetivety kely miavaka tena aloha tsy dia miantso zany raha tsy misy zavatra ilaiko hoe maika zay avy miantso. Tsy forcena koa nge n'olona hitana hoe antsana amina ny anany koa ny olona zao hoe ka misy anazy misy tena tsy manana mihitsy nefa ilainy koa dia ny taxi foana izy mamily fa tsy voatery ianao no tsy maintsy manana. Entsankilany mitera-doza ho an'ny fahasalamana ny fampiasana finday matetika. Raha ny nambaran'ireo mpitsabo antony maro no mahatonga izany. Betsaka loatra zany ny olona izay efa miakina be loatra aminy indrindrandrindra zany ny tanora ohatra ny hoe eo amin'ny vatan'le olona zany misy fetraikany zareo ny tena isan'ny izabe hoe misy onde mantsy le telefônina dia matetika zany izy manimba an'le vatana zany indrindrandrindra manimba ny sela ny atidoha dia be da be zany ny olona no lasa tratran'le hoe misy fahasombana fitadidiana na fifatohana na misy fahasombana koa ny fiasan'ny ny ataontsika hoe ny atidoha sy ny système nerveux amin'ny ankapobeny zany. Ny fahasombany maso koa ny dokotera maso efa miresaka an'ireny simba zany matetika le lalan-dramanjinika ao amin'ny maso ny nerf iny zany mijaly be daholo rehefa ela be loatra amin'ny telefônina satria mafana mihitsy na ny sofina rehefa mampiasa an'izy ela be zany dia rehetra rehetra iny zany lasa miteraka ohatrany hoe fahasombana vetivetika amin'ny vatan'ny olombelona sy amin'ny fivoaran'le personnalité zany. Manjary lasa ohatrany hoe tsy mahatoky tena loatra ny olona miankina loatra amin'ny telefônina lasa sarosarotra vao mandray fanapa-kevitra. Nanamafy ny mpitsabo amin'ny mahazava-dehibe ny fahafehezana ny fampiasana ny finday hisoroana ny fiankinan-doha aminy. Tsy aivina androany no ankalazaina ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tsy fampiasana finday. Fahadingana irosoana amin'ny fanokafana ny sistany eto Madagasikara ny famolavolana paikady ahafahana mametraka ireo fepetra hisoroana ny fiparitahan'ny valanaretina Covid-19 raha ny nambarany teo anivon'ny ministeran'ny fitaterana sy ny fizahan-tany. Efa misy ankehitriny ny komity ivondronan'ireo mpisehatra samihafa fandinihana ny fanatanterahana ny fisokafana io. Tsy aivina isan'ireo mangataka ny hanokafana ny sistany ireo mpisehatra amin'ny fizahan-tany eto Madagasikara. Ndeha araintsika ny fanampanazavana. Raha isokatra tsika satria tsy le misokatra tsy dia hoe hanokatra ny sarotra fa inona ny fepetra sy maintsy apetraka raha isokatra mariny tsika. Raha isokatra tsika dia sokafana daholo ve ny raha Madagasikara sa hoe ahita ivato ihany indray no atao dia ahoana ny mesure tokony apetraka tokony confinement 24 heures ihany ve sa une semaine sa be da be zany zavatra mbola sy maintsy dinihana satria androany raha manokatra tsika tsy misy ho avy eo raha ohatra ka tsy garantie fa hoe tena voafehantsika tsara lay propagation an'ilay coronavirus eto à Madagasikara. Zay aloha voalohany. Faharoa, raha manokatra tsika sy maintsy
hoe voafehantsika tsara fa ro rehetra zay tonga avy any velany miditra eto Madagasikara dia tsy tondra an'ilay virus eto Madagasikara. Miasotsika amin'izany fotoana zao sady tsy maintsy mijery koa tsika ahoana ny fivoaran'ny zavatra rehetra any ivelany any, ary rehefa hita hoe ao anatin'ny fotoana tokony anokatra an'izany tsika tsy salasala tsika misokatra. Efa ny lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray ho arahinao manomboka rapitso amin'ny 7 ora latsaka 10 minitra alina eto amin'ny fahitalavitra Kolo TV ny fandaharana ny afatry ny hira. Fandaharana ara-kolontsaina nomezana sehatra ireo mpanakanto malagasy amin'ny alalan'ny hira sy ny fifanakalozana. Andeha arahintsika avy hatrany mikasika an'izay. Mbola tsy vonona ny sary mikasika an'izay afatry ny hira izay fa ho taterina aminao eto amin'ny fampahalalam-baovao ihany ny mikasika an'izay fa eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa no anarantsika ny anohizantsika ny fampahalalam-baovao. Mitoy ny fitokonana ataon'ny mponina Birmania ary manohy ny fidinana an-dalambe izy ireo amin'izao fotoana izao, ary mitoy ihany koa ankilan'izay ny fisamborana ataon'ireo mpitandro ny filaminana any an-toerana. Fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny France 24. Olona anarivony maro no nanohy ny fidinana an-dalambe androany tao Birmania, tsy eken'izy ireo ny fanonganam-panjakana nitranga tany an-toerana. Raha toa ka efa tapaka ny tambazotra tserasera Facebook nandritry ny fihetsiketsehana. Notapahan'ny tompon'andraikitra ihany koa nanomboka androany ny tambazotra sasany amin'ny internet tahaka ny Instagram sy Twitter. VPN no nentin'izy ireo ifampitomana amin'ny fitokonana samihafa, mpisolovava, mpiasa mpanjakana sy ny maro hafa ndrosa amin'ny fitokonana ny ankamaroan'izy ireo. Manamafy ny fandavana izay fanonganam-panjakana izay. Manoloana ireo rehetra ireo na mafisy mitandro ny filaminana ny fiambenana any an-toerana. Misesy ihany koa ankilan'ny fisamborana totsy ny reto farany. Mifarana hatreo ihany koa ny fampahalalam-baovao amin'ity alina ity. Ankasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompoko. Les inscriptions pour la rentrée du second semestre sont ouvertes. Rapprochez-vous du CNAM Madagascar. Apprendre CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Vous a présenté Ni Vaovao. Nanolotra anao teo ny fampahalalam-baovao. La 4G Batelma vous a présenté Ni Vaovao.